fata te reo marina fa izay mipetraka atao amin'ny faritra Vatovia dia tegna sarotra be mihitsy ny fipetrahana eto. Satria voahelingeligny zay amin'ny velon-tegnanay a, miemotra ny familomanay tegna dia iregny faminerana nataony regny zany amin'ilay mbô fifagnarahana natao a tokony mbô nomeny isan-taona farafaharatsiny. Kanefa amin'izao dia tsy misy, dia ohatrany hoe mahatsiaro zany zay hoe nisy fitaka tagnatin'igny fifagnarahana tamin'ny tetika asa Ambatovia igny. Raha hatran'ny atongavan'ny Vatovia raha ny fiaignan'reto taranaka reto dia tsy hita mihitsy zay hoe misolotra na ohatrana zary fa miamiegna satria tsy mahazo vahitatra n'lay fambolena. Ady amin'izay koa zay taranaka y betsaka raha ohatra ka agnano tragno dia tsy mahazo vagnano tragno zany ireo taranaka ireo. Ilay hoe compensation nisy tokoa izy io nisy loha volana lohana Ambatovia vita amin'ilay olona fa tsy nitany rehetra n'ilay imponina aty fa hitanimbary nina zao di hitanimbary ihany no nindrofesiny izany daholony taty fa ilay fambolena voalaza akeo ary toerana fambolena agnandrano ary fambolena kondro sy ny voankazo a tsy nanao izy. De zay mpitarika io taninakondronay io fambolianay tsingita io fambolianay tsaramaso sokatsaka dia nivaliny avy agny hoe tsy azonareo atao tsony a no misava na mampiasa ny toerana io a fa tsy vitanareo fifagnarahana tamin'ny Ambatovia ka ny fandikanareo izany a dia mety ampiarana sazinareo na fagnanesorona anareo amin'ny tany ivelomanareo. Dia miaigna zany ny faripiaignanay a amin'ny fisiny itetika asa Ambatovia zay zany tegna marina. Ity tany ity zany a zany tompony zany nangataka azy tagny amin'ny fanjakana no tsara dia tsara tokoa ny vokatra tamin'izy ity taloha rehefa tsy azona le tsony moa lay lalampokon'olona agny le mandalo agny Ambatovia fa nisakana no Ambatovia dia hoe ho anaovanay lalana ianareo mba hialana amin'ilay mety hitera-doza amin'iregny fiara be na Ambatovia ireny. Rehefa voahitsaka ty a na hitsy ny tato ny lalana tsy azona fahafotsony na dia tsy ankasitrahanay a zany ekenay rehefa nandeha ty lalana ty a di zao iteniko rehefa nametraka ny dalina biso kely io izy hoe ataovy pont bele eto fa simba ny taninay i madama koa ny teny ary raha simba izavatra anay dia ahoana dia hoe ho amboarina Ambatovia andrasanare simba zany zavatra hoe voamboarina eno izy nyanaina. Dia rehefa simba n'lay zavatra dia nantsona izy a dia tonga teto a dia vomina izy nanolo an'le isoloana le dalina natao le bebe ny anankiray dia nataingina ambony le kely le teo taloha fa ity tsy ny kitihina. Rehefa tsy ny kitihina io a tonga ndray le rano be mbola hita zany fa manimba ny zavatra ary ty nataony ambo be ty ity tsy mamoaka rano ty nataony ambo a dia nilaza hoe tsy mety tsony ity tany ity fa mangataka fialana tsy antsitrapo aho ataovy mise en valeur ny zavatra anahy aleoko a miala na malahelo azy. Ny teniko farany a dia tianay ho fantatrareo zany indrindra fa niponina magnerantany mihitsiny dia ohatra ny mahatsiaro mijaly a izay ponina agnatin'ny faritra zondibel Ambatovia ity antony miamiamotra ny faripiaignanay ny tanoranay a tsy mba mahita asa agny Ambatovia na de hoe farafaratsy ny anao asa manoeuvre azy magnarak'izay a tsy mba misy toerany pitsabona aty amin'ny faritra misy anay agnatin'ny zone du bail fa atelo a tsy misy sekoly any vozam-pahalalana na de hoe fanabiazana fototra azy aty amin'ny faritra tantanin'lay tetika asa Ambatovia fa saika manao izy am'le hoe resaka fagnampiana ny magnodidy agny avelagn'ilay tetikasa izy no manao fa tsy ato agnatin'ilay faritra miondana anio arena io ko mahalahelo zany izay sotra indrindra tompoko.